Tany Fianarantsoa nankafana tamin'ny fomba ofisialy ny herinandro voalohany eo amin'ny coupe du président niaraka amin'ny tany antsiranana teo amin'ny raika ambin'ny folo teo eo ireo ekipa nandray anjara tamin'izany. Ny lalao moa dia notontosaina tao amin'ny kianja mitafy ny Fianarantsoa. Ny lalao voalohany natriana moa dia ny fifandonana teo amin'ny BBC efa Fianarantsoa manao maintso sy ny ASS Ambositra. Vao teo amin'ny segondra voalohany fotsiny dia efa nampiseho BBC efa fa vonona tanteraka. Tsy tonga hitsangatsangana fotsiny anefa ny ASS fa namaly avy hatrany. Na eo aza izany, avy hatrany dia tsapa fa ambony eo amin'ny herintanjaka ny BBCF. Ifamaliana nefa ny fampisehoana fahaizana ho an'ny ASS mipotra tsy moramora ny teknika. Niadiny lalao saingy nanatombo moramora teo amin'ny isa amin'izay ny BBCF. Sisin'izy ireo ny valim-panafiana sy ny mi-distance. Tady lenika ny sambona Ambositra ka tsy maintsy nitady vahaolana aingana ireo mpilalao sangany ao anatin'izany ekipa izany. Niezaky ny tady vahaolana i BBCF saingy miverina aingana dia aingana eo amin'ny isany ASS. Teo ary no nipotra ny tsinampoizina nitifitra tany amin'ny frena ny trois points coup ny BBCF. Kivy tanteraka tamin'izay ny ASS ka ny lavilefiny lasa ho azy ny BBCF. Misesy ohatra ny rano ny pénétration ka fandresena tany amin'ny farany ho an'ity ekipany BBCF ity 770 no 750. Eo amin'ny deuxième taona ny zay somary lasy kely, mety tsy ampy préparation, tsy ampy cohésion, dia mbola misy matcha telo na efatra raha tsy diso aho, dia ezaka manariny défense sy attaque. Lesoko a DPDP natao amin'ny attaque, natao amin'ny défense, zany hoe tena fahitako azy zany a dia eo amin'ny préparation zany zay amoromany zany a. Raha ty le club ASS ity dia ohatrany somary tsy ampy préparation kely, dia tony no nahatonga an'le lesoka satria ankizy mianatra avy any velany daholo no mandrafitra an'io club io. Anisan'ny tombony anay indrindra zany le fanomanana ny tena marina. Anay zany entraînement bien organisé, anay koa ny souffle hitanao ihany, sika koa ny forme nahitana, dia zay e. Anay zany raha ny marimarina kokoa mbola club voisondra voisanatra vavetivety, dikan'izay zany anay kelikely mila entraînement mafy dia mafy. Eo amin'izay indrindra zany dia misy ny entraînement isan'andro isan'andro taonay amin'io. Noho izany zany sy ho sasa-poana fotsiny manao entraînement fa mba misy vokatra ohatran'izao hitantsika an'izao. Lalao faharoa kosa ny teo amin'ny vetsonandroy manao mena sy ny USGF avy ao Fianarantsoa. Lalao izay avy hatrany dia nampiseho ny maintin'ny USGF fa izy ireo no tompon-tanàna.
Andrew Kuwa nefa tupu ntanzaka ari avetande itatara taizani. Valapanafiana nefa samai, mapsi unieri nku USGF. Manumka mafanakuni ju interiora ni USGF, manatumkeli. Nitu ya nifa umbeza ni USGF amnifanda tana bula awambani chani. Teo ya bimu nyevta farawa ntsena. Tsia, na msio eri tsena nyava kanyandui. Tava virina tawa natilala windai, sangineza kini nitazo na ni USGF. Tany amin'ny farany anefa dia nisy eo ny tsinampoizina, niakatra be 4e carton ny Androy, hitarika indray. Be ireo mpilalao anefa tao anatin'izany ekipa izany no 5 faoty, ka telo ary sisa ny mpilalao an'izy ireo teny ambonin'ny kianja, nandritra ny roa minitra teo io farany. Manana herin-tsaina miavaka anefa ireto mpilalao an'Androy ireto, nitazona izay tombony kely nananan'izy ireo izay. Tsy vitany telo ny mpilalao teny ambonin'ny kianja, fa mbola ireo fohy indrindra ihany koa, saingy fandresena ihany ho an'ny mena tany amin'ny farany. Roa amin'ny fitopolo no fitopolo. Ya, matomo izany hoe nisy ny faharesena dia mazava loatra nisy a. Ny tsinety kely tao anatin'ilay izy. Ny fahitako an'ilay lesiko zany teo amin'ilay match anay zany a dia reraka ilay ekipa. Fa raha ohatra hoe resaka experience zany a mbola hitako hoe misy performance zay. Lesina azo tsoana moa zany dia ilay resaka an'ilay entraînement anay zany no tsy ampy e. Dia lasa vizaka ilay joueur. Dia ilay fahavizana zany tena nahitako ny faharesena teo. Tena lalao io ny tena lalao satria trois contre cinq be zao dia fandresena ihany moa ny tanjona experience no tena nampiasaina teo izandrindra ny kaosinay dia aleo hoe experience ny tombony nanananay zany dia nyfanarahan'ilay bande kely consigne satria efa resaka experience ny kotsa miasa amin'ireny sarotra ihany hoe raha herijikan'ny olona telo andresy olona dimy fa raha hitanao angamba teo ambony kianja antsoina matetitetika ary zalahy omena consigne foana isaky ny misy arret de jeu dia ilay consigne zany manaraka consigne ary zareo izay mahatsara ny hoe ianao no taiza azy a hatrany amakeliny dia tsy sarotra ho anao zany manome consigne azy a rehefa eny ambony kianja izy. Ny lalao farany izay hojerentsika dia ny shock NAA teo amin'ny TTS izay efa tsy zoviana amin'ny besiny maro intsony sy ny Justice Basket Club misy andry John National atao amin'ny Globetrotters taloha. Ny ekipan'ny Justice manao fotsy izay avy hatrany dia nampiseho ny fahavononany. Gaga ny TTS manoloana ny agressivité an'ity ekipan'ny Justice ity. Tsy moramora nefa dia nandray an-tanana ny lalao amin'izay ny leaderan'ity ekipan'ny TTS ity. Izay vao avy tompon-dakan'i Madagasikara teo amin'ny sokajy NAB moa. Nasesin'izy ireo amin'izay ny fanafiana mahery vaika ary avy hatrany dia hitakofina ny ekipan'ny Justice nanoloana io stratejia io. Miodina tsara ny baolina ny TTS ary sura tokoa eo amin'ny adresse extérieur. Lasa teo amin'ny isa ny TTS saingy tsy nanaiky resy mora ihany koa ny Justice. Tamana ny fotsy saingy efa niambina ary nolasy ny namany.
mangany fotsiny amin'izay ny adresy extérieure ny rija. Nanomboka velona ihany koa ilay rekry vaovao ny TTS faharoa i Mark. Mipetraka ny stratégie, sahirana ny justice, mafy loatra ny défense ny TTS sy ny valim-panafiany. Roupe katateraka ny justice, tsy afananoatra intsony ny anolonan'ny force de frappe ny TTS. Tsy nisy hevitra intsony ny faran'ny lalao, nananao izay vitany aza ny justice. Fandresena 7-50-70, mametraka ny TTS ho grand favori ao Fianarantsoa ao. Teo amin'ireo vokatra hafa ny tany antsaranana indray no resantsika teo amin'ny andro fahadimy. Sportine nanamontsa tany USGBN, ASPC Diana noany ABBS Sava, Cosmos nandresiny AGSA, NCBB Boeing resiny Chicago ary AS Victoire nandaviny PFOI. Amin'ny filarany voalohany Cosmos ao amin'ny Skadia arahany FBS sy ABBS, ao amin'ny poule be kosa mazava i Sportine arahany Chicago sy AS Victoire. Etsika goavana miorina ny sehatra ara-panatanjahantena ny Coupe du Président. Tena atontonyireo ekipa mpandray anjara ao avokoa ny fony sy ny sainy rehetra. Amin'ny tamina izy ireo hoe ahoana ny fahitany izany hoe mandray anjara ao anatin'ny Coupe du Président izany. Ho anay zany a dia midika honneur be, zany hoe voninahitra ho anay zany a ny fandraisana anjara amin'ny tournoi présidentiel. Amin'ny ekipa moa zany a dia le fandraisana anjara zava-dehibe. Ary tsara zany ny isian'le coupe présidence ohatran'izao a mba ahafahana maka experience na le fampiroboroboana ny basketball eto Fianarantsoa. Midika fandraisana anjara zany tena mety zany ny zavatra nataon'ny président, fandraisana anjara lehibe ho an'ny Anjoy sy ny faritra rehetra. Azo atao hoe tombony lehibe ho anay zany ny fisian'le coupe du président. Na de atao hoe misy indrokely ihany ara satria raha ny faritra androy ny resana de somary manano sarotra ihany ny atrika compétition noho ny antony ara ray aman-dreny tsy de misy ray aman-dreny a mandray an-tanana loatra mpanao fanatanjahantena any aminay na natongavana aty ara efa enjana be. Ka midika zavatra lehibe ho anay mpitia fanatanjahantena zany coupe du président zany. Ny fanirianay de hoe mba ho raisin'ny présidence an-tanana ny dépensen'ny kleba rehetrarehetra fa tsy hoe misy part raisin'ny kleba de misy part raisin'ny présidence.